Miel évangélique. Singers of Jesus, Siro Panakantora Pilaza Tsaramar, Antsapiderana ho an'ny firenena. Kozaty nomary ny fotoanantsika ny sabotsy enina martsa raiky amby roapolo sy roa arivo ao amin'ny palais des sports Mahamasina manomboka amin'ny telo ora tolakandro misokatra amin'ny rombin'ny folo ora atoandro ny vavahady miakanjo fotsy ranoray fotsy mitovy fitoniana fahadiovam-po firaisankina. Mahatalanjona tokoa ny kojakojan-dakozia rehefa tena madio. Miankina aminao sy ny liquide vaisselle ampiasainao izany. Miainga avy amin'ny hanitra entiny ireo akora tsara sy matanjaka voafantina ary ny fanarahana maso akaiky ny kalitao. Ny impec liquide vaisselle dia mafy ireo fepetra ireo. Izany no mahatonga ny impec ho atokisan'ny mpanjifa rehetra. Ny kojakojan-dakozia madio vokatra vita malagasy. Besoin d'infos, Antsiva Radio. Ny fotoanan'ny fampalalam-baovao maraina eto amin'ny radio Antsiva tomboky lasy tomboky vavy no arosoanao ireto ny lohateny. Mitondra orana betsaka eto afovoantany ato anatin'ny telo andro ilay tangorondrahona ao amin'ny lakandranon'ny Mozambika. Fanon'ny adisoana bevava teo amin'ny fitantanana no esorina amin'ny toerany filohan'ny Université ny Thomasina. Miandry ny fahavitan'ny digitalisation kosa dia ho azo avokoa ny vatsim-pianarana efa bolana miampy ny fampitaovana ho an'ny mpianatry ny Université mpanjakana rehetra araka ny fanazavan'ny talemisana ny raharaha-bola eo anivon'ny ministera ny fampianarana ambony sy ny fikaroana ara-tsiansa. Fanakatoavina nandritra ny filan-kevitry ny ministra kosa ny firosoana amin'ny famaritana ny rampitany ambany ranomasina any amin'ny faridrany masina tsimon'ny nosy araka ny fangatahany firenena mpiambana. Ankoatra izay hoentsika ato anatin'ny fampalalam-baovao ihany koa fa dia any amin'ny kianja ny barikadiny no anaovana ny lalao miverina iona ny barehan'ny Madagasikara sy Niger araka ny fampitam-baovao ny CAF. Alakamisy faefatra ny volana martsa taona raika amby roapolo sy roa arivo miaraba tomboky lasy tomboky vavy ary manasanao ampanajana naraka ny vaovao maraina eto amin'ny radio Antsiva avy hatrany dia ny vaovao momba ny toetrandro no hanokafantsika izao vaovao izao izany. Hitondra orana betsaka amin'nyilany andrefana sy avaratra andrefan'ny nosy ilay tangorondraoanao amin'ny lakandranon'ny Mozambika ary voakasika amin'izany ihany koa ny eto afovoantany sy ny atsimo atsi nanana anomboka androany ary toy ato anatin'ny telo andro izay orana betsaka izay rany fampafantarana avy amin'ny sampana mpamantatra ny toetrandro. Vinavinaina isongadina kokoa ny rotsakorana satria dia ihoatra ny 80 milimetatra isaky ny 24 ora amin'ny menabe melaky ary bongolava manomboka androany sy rampitso izany. Ijojo hatrany ny orana ny Sofia sy vatovavy fitovinany amin'ny faran'ny herinandro any noho ny tsiokin'ny talio sy ny fivoahany ilay tangorondraoana any andranomasina amin'ny amorotsiraky manoro. Iamafy ihany koa ny tsiokin'ny talio mety atratra 70 hatramin'ny 50 kilometatra isanora ny fitsokan'ny rivotra ary arahana tafiotra hatramin'ny 70 kilometatra isanora izany.
Aina rakizan ni metisi ni fiakara ni rano amni renrano katukini itanjina ni reetra na izani za tiamban ni erzika ivadia ni urivtuz rani fampafatara na viamni asampa na pamata chani tuechanju achani izanji amni laf mavo afakusa nu izanzika ni fampalala mavo atia Anoesurna tamin'ny toeran'ny filohan'ny oniversite an'ny Tomasina araka ny tatitry ny filankevitry ny ministra Omaly Izanjy noho ny fisian'ny fitantanana tsy mazava ny tsy fifehezana ny oniversite araka ny voalazan'ny dimanjato tamin'ny efatra jolay rosy roa arivo nasipanivana sy araka ny didim-panjakana laharana folo sy roa arivo atsipika sivy amby roapolo amby zato tamin'ny raika ambin'ny folo martsa folo sy roa arivo ny didim-panjakana laharana fa roambin'ny folo sy roa arivo tsipika valo amby valopolo sy eninjato tamin'ny jolay roambin'ny folo sy roa arivo ary ny didim-panjakana laharana dimy ambin'ny folo sy roa arivo tsipika folo sy dimanjato sy arivo tamin'ny sivy novambra dimy ambin'ny folo sy roa arivo ny fanodikodinana ny volan'ny mpianatra ampiasaina amin'ny zavatra hafa araka ny fanadihadiana nataon'ny tompon'andraikitra ny fivarotana ny fiaran'ny oniversite izay mifono fanararaotana ny tsy fahaizana mitantana eo anivon'ny oniversite dia natsahatra tamin'ny asany ny filohan'ny oniversite an'ny Tomasina voray tamin'ny volana jolay ny tetibola hoentina mandoa ny vatsimpianarana sy ny equipement saingy nampiasainy tamin'ny zavatra hafa izany rehefa nodiniana ireo fampiasam-bolana taony nandritra ny fotoana nahazon'ny vola ka hatramin'ny nivoahan'ny tetiandro anaovana ny vatsimpianarana andoavana ny vatsimpianarana izany izay tsy tanteraka raha tsy nisy ny famoizanaina mpianatra eo ihany koa ny fivarotana ireo fiarany oniversite izay nasipanamboarana tamin'ny tetibolan'ny oniversite nefa dia namidy ray tapitrisa ariary ka hatramin'ny telo tapitrisa ariary monja araka ny ary ny fandraisana mpiasan'ny oniversite tsy nahazon-dalana na teo anivon'ny ministera na ny filankevi-pitantanana noho ireo dia nivohitra ny mahafadisoana bevava eo amin'ny fitantanana ny oniversite ny nataony ka nitarika ny fanalana azy izany araka ny tapaka tamin'ny filankevitry ny ministra atrany araka ny tolokevitry ny ministra ny fampianarana ambony sy ny fikaroana ara-tsiansa dia foana ny ampahany amin'ny didim-panjakana laharana fa sivy ambin'ny folo sy roa arivo tsipika raika ambin'ny folo sy fitonjato tamin'ny folo aprily sivy ambin'ny folo sy roa arivo nametrahana ireo filohan'ny oniversite ho an'izay mahakasika ny fanendrena an'andriamatoa zafitody conscient ary noraisina ny fametrahana ny comité intérimaire à l'université de Tomasina izany mikasika ny digitalisation eo amin'ny fitantanana ny mpianatra sy ny mpandraray any amin'ny oniversite kosa dia nankatoavy ny filankevitry ny ministra ny fampafantarana ny lamin'ny tsena hoentina natanterahana ny digitalisation amin'ny fitantanana ny mpianatra sy ny mpandrara eny amin'ny oniversite rehetra manerana ny Madagasikara ny orinasa numerite Madagasikara sy ny paoma ary ny BOA no manatanteraka ny asa izay tantana ny ministera ny fampianarana ambony miaraka amin'ny ministera ny toekarena sy ny fitantanam-bola izay ampiny ny fiadidinany repoblika ao anatin'ny tetikasa prodigy izany vaovao mifandraika izay vatsimpianarana tontolo ny fampianarana ambony izay dia miandry ny fahavitan'ny fanisana ny mpianatra sy ny fanatanterahana ny digitalisation dia ho azo avokoa ny vatsimpianarana efa bolana miampy ny fampitaovana ho an'ny mpianatry ny oniversite mpanjakana rehetra hoy ny talemisana ny raharaha ara-bola eo anivon'ny ministera ny fampianarana ambony sy ny fikaroana ara-tsiansa ho an'ny oniversite ny vontovorona manokana dia mbola tsy vita tanteraka ny fanisana fa tetiandro mampafantatra ny fivoahan'ny vatsimpianarana noho izy efa nahazo ny vatsimpianarana roa volana izy ireo
teo aloha rehefa vita ny fanisana dia alefa avy hatrany ny roa volana fanampiny ahafeno ny efa bolana. Marina fa avatsim-pianarana nanomboka ny volana novambra 20 sy 20 hatramin'ny febroary 20 sy 20 io takian' ny mpianatra ankehitriny io. Andriamatoa Ragalson Nicolas talemisana ny raharaha ara-bola eo anivon'ny ministera ny fampianarana ambony sy ny fikaroana ara-tsiansa no mitondra fanazavana momba izay. Mitovy daholo ny traitement universitaire manontolo ny ntiliara io ny andry izy hoe vitaina aloha le recensement dia validena le lista dia mihinana azy bourse quatement plus équipement. Ho an'ny université tsirairay raha ohatra ka mahandry le mpianatra atao le recensement dia validena le izy dia tonga dia mihinana azy koa ny bourse efa bolana sy ny équipement. Ny le vola zany efa ao tsy resaka volana inona ny problème fa miandry fotsiny hoe vita le recensement dia alefa le bourse quatement plus équipement. Ho an'ny université enina manerana Madagascar io moa zany tsy mety le fifampiresahana antrany mpianatra sy le établissement any satria zay koa tsara fantatsika fa anjaran'ny ministère mandefa n'le transfert mandefa n'le vola mandeha any amin'ny université fa ny organisation ny fitsinjarana an'le bourse dia ny établissement no tena hoe mamoaka an'le izy. Ka amin'izao zany fandaminana zao tafara tato dia hoe aloha vita tanteraka le recensement dia alefa le 4 mois dia moi moa zany nefa lasanany dia moi zany sisa tokony elefany avy aty miampy an'le retardatera sy ny ambony. Io moa zany ny université tsirairay prévu moa zany tamin'ny heritaona hoe novambra niditra novambra desambra janvier février zay le bourse. Omaly no tetiandro tokony avy tany digitalisation ho an'ny oniversiten'ny Tomasina sy Toliara. Anomboka an'io kosa ny an'ny fianaratsoa raha toka ny 8 martsa ho an'ny oniversiten'ny Antsiranana ary ny 15 martsa kosa vao anomboka ho an'ny oniversiten'ny Mahajanga. Ny ato ny fanisana teny Vontovorona no ny resaka coronavirus ho hatrany ny fanampanazavana. Ny tamatavy zao vitandroany ny raha le planina napetraka vitandroany ny programme ny digitalisation. Ny any Toliara tokony vitandroany koa ny Toliara. Ny fianarantsoa manomboka rapitso. Ny Antananarivo efa tamin'ny herinandro teo fa nanomboka natao. Io moa zany Antananarivo somary be mpianatra indrindra, misy any Antsirabe, misy any Soavinandrina, misy any Vontovorona, misy ery Ankatso. Zay zavatra zay raha ny tokony izy tokony ho vitandroany koa ny Antananarivo fa mpianatra Vontovorona moa zany zao no ny toedra raha COVID-19 dia somary niaty kely zareo dia atao ihany le digitalisation ny Vontovorona amin'izao fa somary vitsy dia vitsy le mpianatra miatrika n'le recensement. Ny Diego moa zany prévia amin'ny 8 mars ny anaovana digitalisation. Ny Mazinga faramparana 15 mars. Ny atreto aloha zany somary ambany le izy satria mbola misy le retardatera fana zany anaty zany ny lista na lefan'ny université indray efa tena hoe madio satria eo le anarana isaky ny mention efa hoe madio fa ny mpianatra fotsiny zany misy mbola manao voyage d'étude sasany mbola any amin'ny remandreny sasany ohatrohatra amin'izay zany dia somary hoe latsaka kely ny mpianatra par rapport amin'ny lista nalefa. Ny isin'ny mangarahara ny tena isan'ny mpianatra no tena tanjona ao anatin'ny digitalisation tsy olana amin'ny resaka vola no misy ankehitriny fa ny fandaminana hanatsarana ny fomba fiasa no miteraka fahatarana amin'ny fitsinjarana ny vatsim-pianarana ho hatrany ny fanazavan'ny teo anivon'ny ministera ny fampianarana ambony sy ny fikaroana ara-tsiansa fa amin'ny lafim-baovao hafa kosa dia tsy isy ny fananganana trano na tsena vaovao eny Beory irika anatin'ny tetikasa Chinatown fa fanatsarana endrika sy fandaminana ny tanàna no atao raha ny fanazavan'ny talen'ny fanajariana ny tanàn-dehibe eo anivon'ny kommune Antananarivo renivohitra raha tsika toy izao Andriamatoa Samuel Miamina niry miresaka teto amin'ny radio Antsiva raha tsika toy izao endrika kolontsaina izay tiana
mety ho apetraka eto amin'ny tanàna Antananarivo, tsy miala amin'ny kolontsaina malagasy anefa isika, izany hoe amatonany maro nge fa lasa andeha ataontsika hoe symbole mihitsy ange lehibe horirika hitazonantsika ny tantara zay efa misy eto amin'ny tanànantsika raha io faharoa ny hoe tena endriky n'lay tanàna ny tanjona mba mihoatra nyn'izao zava-misy hitantsika izao a dia tena fandaminana ny tanàna no tiana apetraka tsy ndiko teo efa nylazaiko taminao dia hoe tsisy akory ny hoe fanorenana trano vaovao tsisy akory ny hoe lasa isy tsena hafa vaovao amin'ilay toerana fa tena hoe fandaminana mba hiatsaratsara kokoa zany iny toerana iny amin'ny lafiny famovozana amin'ny lafiny fivarotana ary amin'ny lafiny ny endriky ny tanàna mihitsy amin'ny akapobeany endriky ny tanàna no resantsika izany hoe tafiditra ao anatin'ny asa hiantsoroany be ny tanàna ny voalaza ny lalàna nge mamaritra ny asany be ny tanàna zany misy zany ny sehatra hoe tsy maintsy mandalo eny anivon'ny finan-kevitry ny tanàna angalana ny fahazahoan-dalana avy any aminy dia mitafiditra ao anatin'izany ohatra hoe ny raha ohatra ka nova ny anaran-dalana isika na nova ny anaran'la toerana atreto sia eritreritra ny anova ny anaran'la toerana fa mbola izy kosa ny toerana atokana ho kianjan'ny demokrasia ny eny Ambohijatovina dia misy aza ny parka botanika izay ataon'ny kommune ao amin'ny kianjan' Ambohijatovina ankehitriny mbola anatin'ny asa tanteraka ny eny Ambohijatovina ka antony tsy nanomezana ireo mpanao politika alalina amin'ny fanaovana hetsika eny antoerana efa fantatry ny mpanolotsain'ny tima ny mikasika izay asa ho tanterana eny Ambohijatovina izay fa tsy nafenina akory ho iatrany tsy hoe mandrafy tsika fa manatsara ary satria ny eo ny ho ataontsika nge eo amin'ny kianjan'ny demokrasia eo Ambohijatovina dia misy iny tokoa ny hoe parka botanika fa mbola misy le faritra zay natokana ahafahana mifampidinika misy toerana mihitsy eo zany ho an'ny demokrasia azy ary toerana anankiray a zay hitandrovantsika ny stella ny ray aman-dreny ny président repoblika teo aloha ary tsy vitany ny hoe tsy mandrava ho asika fa araka ny teneniko anao teo a manatsara ary a mba hahafahan'ny mponina rehetrarehetra misitraka nza ao anatin'ny sante tanteraka tsika amin'izao fotoana izao tena mbola vonanomboka tsy ela vonanomboka tany amin'ny voalohandoha amin'ny volana janoary tany a tsy ho tapitra ny asa fanorenana sy ny fanamboarana rehetrarehetrafanadifina ve zany sa hoe kisendrasendra tena kisendrasendra kosa angambany tsy sarotra be ny hoe ampifandrifiana satria efa tetika asa efa nanomboka tamin'ny heritaona ny vinavina makasika an'io fa tsy voazao akory mahafantatra n'izany tokoa ve moa ny mpanolotsaina tiako Madagasikara ao aminareo fantany zany ny antony de tsotra anisan'ny nanapa-kevitra tao izy ary nampafantarina azy nandritry ny fivoriana natao na ara-potoana tsy ara-potoana tamin'ny heritaona ny makasika an'ireo tetika asa ireo tsy voandroany zany zay fa ny ziriziry ny solombavam-bahoaka tima fa hoe ny soa mandrakizay no anaovana ny tatitra amin'ny sabotsy izao na dia efa nilaza aza ny prefe fa tsy afaka nolotra ny soa mandrakizay dia nilaza izy eo fa mbola tsy ofisialy izany satria tsy maintsy andrasana ny tena fanapahana mivoaka mandritra ny fivoriana manokana izay ho tanterahany OMC androany alakamisy tsy ny faritry ny tany misy ny katôlika no angatahany tima ampiasaina fa ilay faritra misy ny aparkina ivelan'ny faritra izy ireo hoetrany fanazavan'ny solombavam-bahoaka mamy rabeniriana miresaka toy izao taoriny ny fionana tamin'ny prefe fandraisam-peo ny katiara andrianirina alianay to moa nanontany hoe ahoana ny position officielle lafa misy ny feo mandeha zay mifanohitra amin'ny fanambaran'ny andriamatao prefet tamin'ny fahasivyfolony volana fevrier laza hoe azo atao hoe ny somanandray ny somandrakizay zafady ny fanaovana ny tatitra fanaovana tatitra zay raisinay fa efa fanapaha-kevitra avy aty amin'ny fanjakana iny ary efa ataontsika anaty farango sosiny hoe fa fanomezan-dalana mihitsy amin'ny fomba ofisialy zany a dia milaza ny fanjakana fa tsy afaka hanao requisition ntsony any toerana io a afahasolombavam-bahoaka eto Antananarivo renivohitra manao ny tatitra amin'ny asabotsy izao anisan'ny voalazan'ny remato prefe koa ny hoe mahasadaika hatran'ireo mahasoivovahiny zay manana trano finenana manodidina eo
ina tanterahana ny ilay toy hetsika. Atreto aloha izay izany a somandrakizay izay no izay no officiel amin'ilay mpikarakara satria izay no toerana nomena ary tosoko tena mpanjakana no nanome an'ilay izy. Resaka fivoriana resaka ambava moa ny fanaovana iandroany a kanefa raisina ihany koa izay valiteniny a fa hoy ato hoe mbola misy fivoriana hotanterahany zareo raha misy fivoriana ara-potoana dia amin'izay no amoahana ny tena fanapa-kevitra zareo farany agnamba fa aminay aloha hatreto a so mandrakizay ny anaovana ny takotra. Araka ny nambarantsika tao anatin'ny lohatenim-baovao teo dia nankatoavina nandritra ny filan-kevitry ny ministra ny firosoana ny famaritana ny rampitany ambany ranomasina na ny plateau continental any amin'ny faritry ranomasina atsimon'ny nosy araka ny fangatahany firenena mikambana hotanterana ny leve sismika ho famaritana ny rampitany ambany ranomasina any atsimon'ny Madagasikara. Nankatoavy ny filan-kevitry ny ministra ny fanatanterana ny leve sismika ho famaritana ny rampitany ambany ranomasina amin'ny faritry ranomasina atsimon'ny Madagasikara. Izany dia iarahana amin'ny Second Institut Oceanographie SEO ho famenoana ny antotantaratasy atakiny ny firenena mikambana amin'ny fangatahana fanitarana rampitany ambany ranomasina nataon'ny Madagasikara. Amin'izay vaovao toe-karena izay hatrany dia mbola andrasana kosa ny fahatongavan'ireo akojakoja rehetra ilaina amin'ny fanamboarana ireo fitaovana misy ny marim-pamantarana gasikara hoy ny filohan'ny Emergence Madagasikara eo anivon'ny fiadidiana ny repoblika. Efa any anaty sambo izy ireo ankehitriny marina fa ankoatra ny fiarakodia dia hisy ihany koa ny moto sy ireo fitaovana samihafa amin'ny marika gasikara ho vokarina eto antoerana. Andriamatoa Rabona Olojaona filohan'ny Emergence Madagasikara eo anivon'ny fiadidianan'ny repoblika no miresaka toy izao. Io an-dalana mihitsy ka vovotovoa efa anomboka ny fametrahana ny pose de pierre usine tsotsy ary efa iainga mihitsy aloha mety ho antivolanty fa io moa ny fotoana zany a misy ohatra ny hoe misy olona andratsana avy any ivelany matonga azy ohatrany hoe le promotera mihitsy le joint venture miaraka amin'ny malagasy zay noho ny valala retina miainga indray dia somary miempotra kely le izy fa eveko fa tokony efa tsy hoeratsy efa vonona daholy na ny famatsiam-bola na ny modele de démonstration efa tonga eto Madagasikara ho aseho amin'ny vahoaka amin'izay ho aseho amin'ny malagasy ray amantolo inona mihitsy moa zany atao hoe fiara gasikara zany ary ahoana zany ozinna famokarana fiarakodia zany. Ny dingana ny mandeha tsikelikely ny voiture de démonstration zany no efa tonga eto Madagasikara mazava ho azy fa vokarina le izy ho assemblé eto Madagasikara dia mivoaka amin'izay le tena hoe en série ilay production zay zany le dingana. Io zany a dia ny dingana tena sampantarana zany vovotoana zao na ny fiarakodia na ny usine clé en main dia fa any anaty sambo amin'ny vovotoa zao ary ho avy eto Madagasikara tsy hoena. Ao ihany koa ireo usine maro samihafa zay fa ny anaty sambo ihany koa électroménager ohatra électronika ohatra zay marika malagasy ihany koa no avy eo gaz soa sy gaz kanto ho avy eto Madagasikara dia mokatra zany tsika malagasy. Rehefa miodina ara-dalàna ny orinasa malagasy dia tsy maintsy hisy ny fanondroanana ny vokatra any ivelany. Io no andrasana ampiakatra ny sandam-bola malagasy ohatra ny fanampanazavana raha ntsika toy izao. Ataontsika hoe efa iainana ny zany hoe manafatra tômôbily la vite fa rehefa pièce détaché izy a sy rehefa usine izy a tsy hoe zay koa misy fiatraikany amin'ny fitotavana vola malagasy. Ny ataontsika hoe ny asa goavana be ohatra hoe ilai ny malagasy toy ny petrôla toy ny vary ilaina anatin'ny mandavataona isy ireo zavatra lehibe ohatra hoe produit manufacturé reny zany zay afaratsika isy ataona reny ngeza be ao anatin'ny pourcentage manaoka 50% mihitsy amin'ny filany malagasy zay mampihetsika mampivobosona ny satam-bola malagasy satria ny usine anakitena afo zay pirena tsara raha rehefa tena moka sika andreo fiareo zay aondrana makany velany dia isy fihetsaika amin'ny positif zay amin'ny sandam-bola malagasy zany hoe ampiakatra amin'ny hery ny sandam-bola malagasy. Ny assemblage zany ho atombontsika amin'io e amitsy amitsika efa nisy teto Madagasikara ny assemblage tamin'ny années 60 teo zany reo fiara
avuye katre matutut ni te chevo ni footballiste sekaraza ni tamzani ane sosot fa am kasa tati vo anum kani assemblage zane vita mijilma kani assemblage zey ani malagas madagascar. Vaovao ny tsy fandriam-pahalemana tsy manendaka fotsiny andry fa mamono ary mandratra mihitsy ireo tovolahy manao asa fanendahana sy fandrom-pana ho an'ny etsy amin'ny manodidina ny fokontany manjakaray 2D amin'izao fotoana mitondra zava-maranitra toy ny Antsiva eny hatra amin'ny basy izy ireo raha ny nambara ny tompony andraikitry ny fandriam-pahalemana eny an-toerana andianankizy 15 hatramin'ny 20 taona no manao izany ary matetika ny mpandalo miazo ny tsenan'andravoahangy asy ambodivoana no lasibatra andriamatora zafindrakoto tiana lehibe ny andry masompokon'olona manjakaray 2D faritra fahatelo no manazava fanadiadiny sitraka tsy verana tena ataony zalahy zany izy zany tsy miaraka telo na roa na ohatrany fa misy andia mihitsy izy tovolahy kely zany daholo zalahy raika amby roapolo taona sivy ambe folo fito ambe folo enina ambe folo taona miakatra atreo amin'ny faharoa amby roapolo taona ny daholo reo de ny fomba fanaony zalahy io a ny sasany manentaka anylenileny tondratondra sakozy miala avao amin'le manara arahany maso reny le avao amin'ny hôtely reny a de reny rehefa le avao amin'ny hôtely avao de misotso kafe de ao anatin'ny fisotroana kafe ohatra zalahy no manendaka an'le olo ny fanendahana eo ihany fa le eo amin'le fandratrana eo fandratrana misy koa satria zalahy ma tsy mitondra lamma mitondra arona sasany loha mitondra basy mihitsy de sarotra ho anay miran'ny fanjim-pahalemana zany miditra amin'le akafoyazy amikay amin'ny resaka hoe arma ohatrany zany nanamafy anefa ny filoham-pokontany ao manjakaray 2D fa tsy avy ao anatin'ny fokontany ireo tovolahy voalaza fa mpanendaka sy mpangaro-paosy ireo fa amin'ny faritra sasany manodidina andriamatora ny menjanahary bien-aimé filoham-pokontany manjakaray 2D no manazava raha le olona teto ngesa miarany amena daholo kanefa tsy le olona eto miarany amena no manao an'lesy fa olona ve nyavena za tsy manao hoe tsy misy mpanao zava teto a tsy misy hoe tsy misy ankizy manao zava fa angambana a mety mifanakalokalo zalahy hoe le ekipa sasany a le avy any amin'ny fatoafaritrafa manao aty de ny avaty a manao any metimety ohatrazay vavana fa raha hoe le tena mponiny fihitsy aloha loha manao hoe tsy keren'le sécurité avy any atsena satria any atsena misy sécurité de miala avy any zany zareo satria sesevy any a de manatona aty satria zany laolo hoe misy olona zao avy amin'ntalata mitondra etana le any loha de miala eto amin'ny any eto surtout koa misy amin'le pave amboariny iny de vo miasa mitohana biny de ohatra zareo zany mamelomely amaranantsika ny fampalalam-baovao amin'izao maraina izao ary ny vaovao ny fanatanjahantena any amin'ny kianja ny barika 5 ao Tomasina no anaovana ny lalao miverina amin'ny fiaonany barehan'ny Madagasikara sy Niger araka ny fampitam-baovao avy amin'ny confédération africaine ho an'ny taranja baolina kitra na ny CAF lalao tanterana ny 30 martsa 2020 izay tafiditra amin'ny andro fahenina amin'ny fifanitsanana iakarana ho amin'ny Cannes 2022 ity kianja ity moa dia efa nahazo fankatoavana tamin'ny CAF nandritra ny lalao nionana tamin'ny Côte d'Ivoire ho amafisin'ny Fédération Malagasy ny baolina kitra na ny FMF amin'ny ity anio ity ihany koa izay miaraka amin'ny famoahany Nicolas Dupuis ny lisitra ireo mpilalao andrafitra ny bare hiatrika ny lalao ionana amin'ny Ethiopie sy Niger raha tsy ahivina efa resy ny bare tamin'ny isa ray no ohatra ny Ethiopie tamin'ny lalao mandroso no tanterahana tetsy Mahamasina ankoatra izay enina no ray ihany koa no nandresen'ny bare an'ny Madagasikara any Niger izay zany no amaranantsika ny fampalalam-baovao tamin'nyity maraina ity tompoko lasy tompoko vavy ampatsevina aminao vetivety ireo vaovao nisongadina tamin'izany mitondra orana betsaka eto afovoatany ato anatin'ny 3 ilay tangorondraoanao amin'ny lakandranony mozambika fa noho ny adosoana bevava teo amin'ny fitantanana no esorina tamin'ny toerany ny filohan'ny oniversité ny
atao masina miandry ny fahavitan'ny digitalisation kosa dia ho azo avokoa ny vatsim-pianarana efa bolana miampiny fampitaovana ho an'ny mpianatry ny oniversite mpanjakana rehetra ho ny talemisana ny rararabola eo anivon'ny ministera ny fampianarana ambony sy ny fikaroana aratsiansa ny hoentsika tao anatin'ny vaovao teo ihany koa fa dia any amin'ny kianjany barika dimy no anatanterahana ny lalao miverina iona ny barean'ny Madagasikara sy Niger araka ny fampitam-baovaon'ny kafa. Isaroka ianao tomboky rasy tomboky vavy naharitra ny ianao hatramin'ny faran'ny vaovao teto amin'ny radio Antsiva. Isaorana ihany koa ny teknisianina Tojo Andrianimalala tetsy amin'ny lafiny ara-teknika Aingo Malala Natalia no nanolotra ny vaovao tamin'ny ity maraina ity manasanao hatrany tompoko lasy tompoko vavy atsisaraka amin'ny 7:00 teboka enina toy ny mazatra amin'ny valorany fengazety.